ny amin'ny fotoana andro amin'ny maraina ary misaotra anao na mali ny antso satria nasaina ianao dia tonga ianao andro amin'ny maraina. Amen. Mino aho fa misy zavatra hoentintsika indray mamakivaky ny tontolo andro sy ny herinandro ny zavatra omen'Andriamanitra antsika androany. Amen. Zavatra tiako hangatantsika miaraka, mangata amin'Andriamanitra mba ho hainao ny mandray an'izay omen'Andriamanitra. Azavaiko vetivety ilay izy aza asiana préjugé le teny any tena hoe inarany tia nytenenao ambadika izay raisy fotsiny le teny, raisy fotsiny le teny dia ampiaro. Misy fifaliana eo ampandraisana ny teny fa misy fifaliana mihoatra rehefa ampiarina le teny. Any amin'le fampiarana sady misy plaisir no misy bonheur. Ka matoantsika tonga eto dia misy zavatra tsy haintsika aloha raha izay, ary entintsika ny hianatra an'ilay izy, ary ny ampianatra antsika dia mifanamasina, ary matoa ilay izy tsy hay enarana inona zany ny résultat tokony ho hay sy ampiarina. Izay ny ilantsika vavaka. Misy zavatra ho resahana eto nangataka tamin'ny tompo hoe maninona ary misy olona tena efa mivavaka tena miditra am-piangonana tena hoe manompo fa misy lafim-piainana tsy mivoaka mihitsiny. Dia mino fa androany misy valina ny mety afaka raisitsika. Azo ndraika mantiako tenenina satria tsy misy zavatra mitranga ho azy. Tsy hoe rehefa nandray an' Jesosy ianao dia mitranga ho azy ny zavatra rehetra, tsy marina izany. Rehefa mandray an' Jesosy ianao dia voavonjy. Fa ny atao hoe olon-kendry naheno dia nanao, ary ny finoana dia maty rehefa tsy arahan'asa. Izany hoe misy zavatra ataonao. Dia ilay izy tsy ny zavatra efa vitan' Jesosy no ataonao. Hitanao misy zavatra mila disernena zany eo tsy hoe ianao indray zany andehan'olo tena ho fantsina eny ambony hazo fijaliana satria mafana fo ianao hoe zany nataon'ny tompo dia za koa inona nataon'i Jesosy mivokatra iny miatraika eo aminao dia ianao misy zavatra tokony hoe misy safidy mila raisinao. Taotantsika vavaka izay dia hanomboka tsika. Mino aho fa afinaritra antsika ny fotoana andro amin'ny maraina. Afinaritra dans le sens hoe horenao les corrections, ary ampitsika ianao les corrections hoe ay ve zay dia hatonga anao afaka handray décision tsara hoe tsy hanao an'izay tsony na ianki hoe ity zany ny tokony ataoko. Amen. Ary indrindra indrindra ny fomba fanaovana azy. Amen. Le izy mantsy hoe atao fotsiny fa misy fomba fanaovana azy zay andrasan'i Jesosy. Ohatrany hoe raha samy manendy akoho zao ohatra dia misy fomba fanaovan'i Jesosy azy tena mampivoaka an'ilay izy fa nenao tonga dia alaina foto dia alefa mbo menaka tonga dia mendraka efa 5 andro dia hitanao ny amoramorahina fotsiny izy dia kio rehefa misy va io mendioko dia zanga namay an'io fa le afo hitanao ohatrany dia aveo nefa tsika eny aveo rehefa mihinana ilay izy tsy maheno ny tsiro ilay izy satria ny façon nanaovana azy ny zavatra nisy recette diso tao dia tsy mivoaka ilay izy. Fa za ohatra mahita fa hivoaka amin'izay le recette atao ary ity fotoana andro marina ity ho fantatro amin'izay ve ohatr'izao zany raha ity zany ny tokony ataoko dia ohatr'izao zany ny fomba fanaovana azy dia misexercer ianao tsy tonga ho azy io exercice isaky miatrika ilay izy mitady hivoaka le lesona fa asy hivavaka aloha. Amen. Ao famantaranao ary dia mangata amin'Andriamanitra miombona fo amin'ny tompo indray andro amin'ny maraina hisory azy satria tsy mora ny tonga eto amin'ity sekoly ity sa maraina. Misy sacrifice ao, misy vola ataonao satria tsy tonga eto ianao mety nandeha tongotra ianao fa mety misy frais, misy fotoana omenao, misy zavatra be dia be alaminao. Zany rehetra zany andao hisorantsika an'Andriamanitra fa mifanamasina no mitona sy mitarika antsika. Ianao mbola mangetaeta hivavaka io, Andriamanitra mametraka an'izany. Ianao mbola mahatsapa-tena sy mahatsiaro tena hoe mila mamonjy fotoam-bavaka, Andriamanitra no mametraka an'izany ao anatinao. Misaora azy fa misy olona mety nanana fikasana mba hahita an'ity larobia maraina ity
fa efa tsy eto ambony tany tsony izy satria efa tapitra ny fetrandrony. Zasenao isika menakavy tonga eto sy izy rehetra miaino sy mandre mbola nomen'Andriamanitra tombonandro avadio fisaorana zany fahatongavan-tsaina sy fisokafo amin'ny fahatsapana zany. Aza velan-daly fotsiny le izy, aza maika aloha, aza maika hiatrika an'le hoe exploit sy fiovam-piainana be sy le hoe changement sy promotion be. Manana aloha fotoanandro amaraina misaotra an'Andriamanitra eo aminao io. Misaotra raha eo mankasitraka anao amin'ny fony manontolo zay amin'ny anaran'i Jesosy. Eto zay no karakarainao, eto zay no tezainao. Misaotra betsaka ny amin'ny teny tsy tapaka toy ny loharano boiboika apetrako eny ambavan'izay atsanganao eto amin'ity toerana ity. Altaran'ny teny hitondra fanovana eo amin'ny fiainanay. Misaotra fandrahoana maraina raha nanasy ianao dia izahay reto no nitariha amin'ny fanahinao andray hijery anaraka. Misaotra Jesosy fa matoa ianao mampianatra anay dia misy zavatra tsy hainay ary aorian'ny fampianarana dia lasa hainay, lasa afaka ataonay. Misaotra ny amin'ny fiainan'ny tsiraray avy. Tsy voatery ho mora sy mahafinaritra avokoa izay lalovany tsiraray avy, fa ao aminao no mifarana izay le tsy mahafinaritra izay. Ary zany ny isaorana ianao ny amin'ny asaribidiny fanatrehanao andro maraina. Eto ianao no mamolavola, manome fiadanana, mandamina, mikarakara, mamalivavaka anay ianao. Mankasitraka raha eo manome voninahitra anao feno izay. Amin'ny anara maherin' Jesosy Kristy velona masina sy manan-kera avy Nazareta. Amen. Sitsika tehaka mafy tsara ho an-tompo fifalitsika andro maraina dia teneno akaikinao tonga soa amin'ny fiadanana ianao hoe misy zavatra ho anao eo amin'ny fanatrehana hoe misy zavatra eny an-tanan' Jesosy hoe fampanjiny Jesosy hoe teneno izy tsy miala maina ianao andro maraina hoe tsy possible ny fivoriana hoe eo Jesosy dia miala maina ianao. Teneno izy tsy normal zany hoe tsy logique zany hoe tsy naturel zany hoe eny tsy hoe surnaturel akory le izy fa ara-boajanahary eo amin'ny toerana hoe eo Andriamanitra tokony misy zavatra tsy maintsy mitranga sy miova. Mahazo toerana vetivety ary mahazo homana. Tsy misy zavatra mitranga ho azy zany. Zay ny lohateny iarahantsika eto androany maraina. Avereny hoe tsy misy zavatra mitranga ho azy zany hoe tsy midiky zany hoe mila manao zavatra ianao mba hahafahan'Andriamanitra manampy ianao. Tsy izay fa misy zavatra asain'Andriamanitra ataonao, asain'Andriamanitra avoakanao, enrasan'Andriamanitra anao. Misy karazana toetra miandry Andriamanitra mba ho avoakanao le toetra. Zay le resantsika. Zany hoe ny situation anankiray tsy hoe miova rehefa mandeha ny ohatra raha misy zavatra mavesatra ao anatin'ny fonao tsy ny fotoana anao nasitrana an'izay fa Jesosy. Mazava ve zany? Raha misy zavatra lalovanao ka mavesatra aminao mandratra anao na mamparary anao tsy ny fotoana anao nasitrana an'izay fa Jesosy. Raha ao anatina asa anankiray ianao miasa ianao na hainao mihitsy ny tompon'ny asa tsy mandeha ho azy io asa io fa Jesosy no mampandeha an'io. Anomboako azy nanana asa Petera fa tsy asa ny solution fa Jesosy. Satria rehefa niaona tamin'i Jesosy Petera vao nisokatra ny fahazahoany an'ilay zavatra nilainy na dia efa nanana asa ary izy. Hitanareo amin'izay afaka tonga eto ianao olona miasa, manana anton'asa, manana orinasa fa tsy mandeha. Mila an' Jesosy ianao zany. Satria ny mampandeha an'io Jesosy. Ao point voalohany ary to dia hidirantsika Jesosy miandry ianao ity ny hafa. Afaka averintsika miaraka ve zay? Dia averenao aminao Jesosy miandry ity ny hafa. Avereny farina zafady tompoko hoe Jesosy miandry ity ny hafa. Misaotra betsaka fa andro maraina mamaly tsara daholo ny mpianatra. Alleluia. Hoy ohatra amin'ny voalohany hoe raiso amin'ny fieritreretana madio ny teny. Aza vela isy hevitra misisika na anembatsembana ny fahafahanao mandray an'le teny. Zay fa manina ny ilazana zany satria hiteny sujet délicat anankiray andro amin'ny maraina. Ny momba ny hoe ny fizaranao. Dia tonga dia alohan'ny anazavako hoe
inona le momba le fizarana dia aza misaina mihitsy aloha hoe manentana izy a mba hizara. Tsy zay mihitsy le izy zay a ao a ohatra anao mba mila zavatra, misy zavatra mety mba ilainao amin'ny fiainana, mety misy zavatra mba ilain'le pasteur koa, fa tsy hany le izy tonga dia esory loha zany zay fa manjary tsy voarainao le arena be ao ambadiky le teny andro maraina. Ao a mifanaiky tsika fa mandra tsy zaraiky ty raha vao tsy mifanaiky tsika fanaiky a tena kekinao tsy zay le izy hoe a mihoatra noho zay ny ifandraisantsika hoe a fitiavana ny ifandraisantsika hoe tsy fanentanana izara fa fampatsehivana ny fiainam-pizarana mety adinonao nefa ao anatinao sy andrasan'Andriamanitra iainanao. Miteny ny fijoroanao eo amin'izay ilany Jesosy anao, miteny be io zay mahatonga an Jesosy tonga dia nyrektifie Petera tany amin'le tena ny ilainy. Ny tena ny ilainy Petera anie tsy asa mandeha fa izy mahafantatra hoe Jesosy ny tokony arahana. Hitantsika ve le grand miracle any amin'ny Petera, tsy le trondro be deabe fa le nandrenesan'ny tenin'i Jesosy hoe avy manaraha. Iny zavatra iny nibanga be tao amin'ny Petera tsy fantany a, ambara-patonga ny fotoana nandrenesany an Jesosy ny teny hoe ny tena ilainao Petera tsy anaraka trondro fa anaraka hoy Jesosy. Ka zasenao tsy manaraka olona aloha fa manaraka an Jesosy. Diserineo tsara aloha zany zay. Na ho ato amin'ny asa fanompony ity na ho amin'ny asa fanompona hafa mety ilan'ny tompo anao, tsy manaraka olona ianao fa manaraka an Jesosy. Rektifio tsara zany aloha zay karazana antom-panarahana zay. Na mahafinaritra aza le pasteur, na mety misy taona koa tsy voatery anao zay mahafinaritra anao izy nefa zay ny ilan'ny tompo anao dia mila resinao zay. Tsy le pasteur mila resinao fa le fahatsapahana ohatrany tsy mahafinaritra nefa Jesosy miteny hoe ao le lalam-panarahana anazy no asehonao. Matoa ianao nomena zavatra manomaka to dia hiditra any amin'ilay hoe Jesosy miandry anao ity ny hafa, Jesosy miandry anao izara. Endriky ny fitiavana ho resantsika andro maraina dia ny fiaina-pizarana. Matoa ianao nomena zavatra dia ny izara izany. Tsy amihana na hiazona an'izy fotsiny a na ny ampiasa an'izy fotsiny fa izara. Dikan'izay important ny fananana fiainana tia mizara zay voaray avy amin'ny tompo. Ao a ozy fa misy manao calcul, zay calcul zay koa loha janony tsy finoany zay hoe karaha tsinona za ve miasa dia za zany natao izara ve. Ie tsy anjaranao no misainan'ilay olona tsy miasa. Ianao no men'Andriamanitra asa isaorana ny tompo a, ny anjaranao eo amin'izay misy ianao no tokony ho ifantohanao. Mivavaha mba hanina asa le olona fa aza mijuge anazy hoe ianao tsy miasa akory, za ve zany tokony hanome anao ve, aza juge ny fa tsy fantatro akory iny olona iny hoe inona ny tena ao anatin'ny fony matoa izy mety hoe eo amin'le lalana mba ianao no ampiasaina izara aminy. Azareo ve le fieritretana madio dra zay zantsika ohatrany hoe misy olona ohatra irahan Jesosy makeo amin'ny varavarankely fiaranao anatin'ny embouteillage, mangataka fiantrana izy dia sady manome tsika dra no mijuge hoe tonga efa sady mangataka fotsiny manana tsy fantatra hoe ny olona iny. Lasa fahotana hitsarananao eo amin'ny seza fiandriana ny niteniteny foana kely teo ambaravarankely na nomezana arizato kely iny tsy manamaivana arizato. Zany hoe le omeny hoe fa sady arizato ny mbola rahana fitsarana tsy marina. Mba miasa e tena hoe méchanceté zany. Tena kekinao aza méchant ohatrany tsy maheno tsara vao resaka toetra le hoe amena. Ianao zany a au lieu de miteny hoe mba miasa e tokony mijery fitaratra hoe mba aza manao méchant e. Amen na. Important fananana fiainana tia mizara zay voarainao avy amin'ny tompo fa maninona satria zany ny fiainan'i Jesosy. Neny Jesosy zay voarainy dia nizarainy. Tonga dia hiditra any amin'izay a. Ny référence antsika mantsy tsy référence ana olona fa référence an Jesosy. Taizy Jesosy nahazo ny fanamasina. Oviana. Pasteur Nji moa zany nitratra eto satria pasteur eto amin'ny devant eto. Oviana. Oviana Jesosy nahazo ny fanamasina.
tamin'ny batisa. Fa mitsotra aminao marina fa voavoarainy Jesosy ny fanahy, raha ny tiany eo ny eo to dia zaraina amin'ny olona. Fa mbola tsy afaka natao ilay izy. Satria maninona? Tsy maintsy miandry inona? Miandry fotoana. Dia misy miteny mahatonga mbola tsy manome ny miandry fotoana. Ale ianao tsy miandry fotoana, ianao efa vita. To dia hitsitsika amin'izay le karazana excuse be dia be. Mahatonga tsy manome zany mbola tsy manana. Dia tsoroko ilay izy mahatonga anao mbola tsy manana, dia satria hain'io ilay teny andro maraina. Fa raha ny tiany Jesosy, voavoarainy teo amin'ny batisa ny fanahy, tonga dia ho zarainy izy. Satria maninona? Fantany loatra fa ino ny tena ilain'ny olona. Satria na izy ara mahatsapa hoe ny ilainy ny fanahiny. Fa tsy maintsy Jesosy nanolo tena teo amin'ny hazo fijaliana, nanolotra ny fanahiny aloha. Tsy maintsy namoaka ny fanahiny avy tao anatiny izy. Namita ny asa-pamonjena, nitsangana tamin'ny maty ny lady maraina, ary nandeha nanatitra ny fanavotana teo anatrehan'ny ray ny lady maraina. Zay vao nidina izy, dia zareo amin'izay hoe vao nipotra tao amin'ilay fivoriana sy ny mpianatra, inona ny teneny voalohany? Malahelo anareo zany ve? Tsy hoe taizinareo hatramin'ny tsy zany, to dia fiadanana aloha. Satria maninona? Ny fiadanana no tsy maintsy azonao sy renao ary tsapanao raha te hifandrainao amin'ny fanahy masina. Ny fanahy masina nefa ao anatsika, fa raha tsisy fiadanana eo dia tsy mahazo aina izy. Vao vita ny fiadanana, inona ny nomeny voalohany? Raiso ny fanahy masina. Omeny Jesosy ny exemple na style de vie, fa zay voarainy dia maninona? Zarainy. Ary ny fiantraikany fisian'ny fanahy masina tsy tonga dia Samson. Tsy tonga dia hoe ary nybatain'ny Petera rery ny latabatra teo ampovoany teo, ary nitrotrony koa Jaona sy tonga dia hoe tsy force physique. Fa tonga dia force de pardon. Na elokizana ve zany, tsy tiany olona hoe za aloha le famelan-keliko ohatry ny mandany fotoana fa ny azo any tadiako to dia omena hery avory arena. Mahagaga fa nytenen'i Jesosy voalohany fiadanana, tonga dia nitsahatra amin'ny mpianatra, rahaby eo raiso ny fanahy masina. Voavoaray ny fanahy masina, mamela eloko amin'izay. Iverina amin'ilay fampahirezana andro amin'ny maraina. Zay voarainy Jesosy dia maninona? Ny zarainy. Neny Jesosy ny andro fotoana. Satria tsy maintsy nandalo amin'ny famonjena izy vao afaka nanome ny fanahy masina. Tsangano ny tanan'izay maheno tsara aloha andro amin'ny maraina. Teny kaikinao ny fiainan'i Jesosy hoe zay azony hoe dia zarainy. Dia jereo amin'izay fa misy fotoana Jesosy miteny, raha eo nomeko azy ny voninahitra zay nomenao aho. Neny Jesosy zany zay azony dia zarainy foana. Luka 4:17 ny anaran'i Jesosy. Ary nandray kapoaka Jesosy dia nisaotra ka nanao hoe raiso ty ka zarao aminareo. Mazava ve? Enitsika hoe zavatra tenen'i Jesosy tamin'ny fandraisana. Raiso izy dia zarao. Zany hoe ny anton'ilay fanomezana zany maninona? Mba ho zaraina ilay izy. Fa tsy hoe raiso dia angony. Raiso dia tehirizo. Zarao. Raha zay fampidirana zay dia mila mandray an'i Jesosy aloha zany ny olona anankiray. Zay vao micomprendre ny hoe inona ny nataon'i Jesosy. Satria raha izarytsika tsy zary ohatry ny olona rehetra. Zay amin'izay ilay tiako hatongavana. Satria mandeha foana ilay hoe aleoko olona tsy kristianina fa tia mizara. Zany hoe olona tia fanomezana zany zay olona miteny zay. Tia izay kristianina tsy tia mizara dia ianao njerijerena. Azonareo ve ilay jugement ilay izy? Fa mitsotra aminareo marina fa aleo kristianina. Satria ny kristianina anao any an-danitra. Afaka zaraina daholo ny zavatra eto izy Paoly apôstoly, afaka atolotra ao izy ny tenanao hodorana, omenao amin'ny malahelo ny fanananao, fa tsy misy le fitiavana iny Jesosy. Fa tsy hoe za tia mizara.
mampahazo aina mihitsy le mizara zany hoe ny antony fizarana zany tsy tena mbola Jesosy loha fa ianao ne zany ianao zany mandraka anao mbola manao zay mampahazo ainanao dia zay mahatonga antsika tsy maintsy mianatra hoe mizara isika tahaka ny Jesosy mizara tsy afaka hiainan'izany ianao raha tsy manana an Jesosy tsy possible ny mikopie hoe mizara ohatry ny Jesosy nefa tsy manana an Jesosy fa tiantoko zany asika ve mila mandray an Jesosy dia mila mahafantatra tsara le olona avy nandray an Jesosy fa nandray zavatra avy amin' Jesosy. Rehefa nandray an Jesosy mantsy ianao dia mivavaka amin' Jesosy ary fantatrao fa manomboka eo amin'izay ny zavatra voarainao dia misy ny tanan'Andriamanitra. Inona pasteur miasa mihafa satria tamin'izany efa ny karama tsy mbola nanana an Jesosy zao amin'ny karama manana an Jesosy tsy azoko hoe tamin'izany le izy zany tsy avy aminy fa androany izy zany vao avy aminy ve avy aminy ihany le izy hatramin'izay fa tsy nisokatra fotsiny tao anatiny hoe izy daholo ihany manokatra le lalana ambara-pifanenanao amina fanambarana manokatra ny sainao hoe io zavatra rehetra momba ny fiainanao io dia misy tanan'Andriamanitra avokoa. Fatongava-tsaina zany no anisan'ny zavatra mitranga amin'ny fotoana hiaonanao amin'i Jesosy hoe ay zany reny rehetra ireny mandraka androany. Mety nisy fotoana ianao avy vocal avy ny rêve tsy le rêve an Joseph dia tena tokony ho accident ianao mbola tsy mivavaka tamin'izany fa mety nisy olona nivavaka ao anao satria hitan'ny olona hoe mijaly be ny ray aman-dreninao na mety le ray aman-dreny mampiantso vavaka hoe mba hita mivavaka le zanaka lasa vocal ny nge izy ianao zany misy tsy mafantatra koa hoe androany ianao anokana adin'ny ray sasany hiain'olona mitoriteny sady tsisy sarany tsisy film tsisy hira tsy haiko azonao verika hoe zany changement taon'Andriamanitra zany hoe zasenao io dia vorivory eto ntsika hiain'ny resaka fotsiny zaroa raha ia 25 ans tena impensable amiko zany hoe andany fotoana amin'izany raha tsy niaona tamin'i Jesosy namantatra hoe tsy fandaniam-potoana le izy fa fiainana. Azo hitehaka tsara ao an Jesosy. Narovana ianao tamin'izany nanao pointe tanalakely tsy mivarina ny tomobile tsy maty nareo rehetra tanatin'le fiara tonga somatsara tany an-trano. Jesosy nanao izay fiarovana izay tsy noho ny aminao nisy mivavaka ao anao sy nanana programma Andriamanitra hoe ho avy ny fotoana hitoriteny ray alarobia maraina io rangahy io. Sao dia tsy fantatra izy taraiko zany zany dikan'izay ay zany ianao mbola tsy mivavaka io efa nisy tanan'Andriamanitra. Maika rehefa mivavaka ianao me mahatsapa ianao hoe tena tanan'Andriamanitra tokoa kay mbola nitahiry mandraka androany zay mahatsapa ny tena no nitehirizina aoka izy hoe mba metehaka amin'ny revidrevitra tsara ho an'Andriamanitra hoe eny tokoa zany ianao mbola ohatr'izao io zany dia misy efa tanan'Andriamanitra fa mila tsapanao le izy. Mila mahafantatra ianao zany fa zay nomeny Jesosy dia natao ho zaraina. Aza mandefa lavitra fisainana hoe ianona tsy tiako zaraina ianona tiako zaraina. Andriamanitra mametraka ao am-ponao zay tokony ho ataonao amin'izay tokony hanomezana azy. Dia raisiny fetretana madio izy fa tsy fanentanana le izy. Matetika mantsy tonga dia bloqué amin'ilay hoe inona ny tiany tenenina ny tiako tenenina dia iaino vie live ndre ihany zay pasteur live iaino le principe omen'Andriamanitra fa misy zavatra tsara be ao ambadika eo. Za zao zay fahafana tonga eo amin'ny fiainana menakavy kely tsy ho any menakavy kely rery fa vao tonga iny tonga dia tompo papa zay dia anao ahoana zany ny ananiny tsy papa fotsiny nangafa andao satria ianao tsy velona ho anao zany tsy maharan'izany tsy velona ho anao zany ianao velona ho an'ny hafa ianao ary izahay koa velona ho anao ary Kristy velona ho antsika ary tsika koa velona ho an'i Kristy misy zavatra fampiankinao satria raha hitanao miteny hoe za paster aloha fa leo be an'ity fiarahamonina ity za tsy mila nizaniza nareo nga mamboly voatabia amba fantaneny ahy mamboly zay ay miompoka izy tenefa ndiko atongavana tsy ianao daholo no mahavita an'izany rehetra zany fa mila ny hafa nanao an'izany ianao izay le tiako atongavana
Satria raha ianao miompy cuisse de neuf sao de le cuisse de neuf le mandeha anaty toilette reny le sobakaka le mandeha nirezanaiza reny ka tsy reny le izy misy olona tena miompy an'izy le tena le rabokina tsara tiako tongavana misy toerana ametrahan'Andriamanitra ny tsirairay avy isiny le fifampilana le fifampilana-resaka tsy hoe filana ranofo tsy zay hoe mila nifampilitsika ranabavy tsy zay miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avana zay fa tsy zay le izy fa resaka hoe ianao mahay mitondra fiara misy olona manana fiara ary tsy hainy mihitsy mitondra an'io misy zavatra zany eo tokony hiara-dalana zay le tiako atongavana misy olona tokony toriteny eto zao dia misy olona tokony hiaino azondreo ve le izy zay nomeny Jesosy dia natao hozarainy Matthieu 7:9 mba avakeo zay pasteur hoe toy nisoratako fotsiny le izy ato mantsy fa tsy ny imprimeko Matthieu 18 efa nahazo mahay-maim-pona nareo dia tsy mijanona eo manomeza mahay-maim-pona Jesosy nandray fanamasina tamin'ny batisany Jaune fa taorian'ny résurrection dia afaka nizara izy mila manana fiainam-pizarana isika miaraka amin'ny fahasoavan'i Jesosy nitondra fahasoavan'i Jesosy tao amin'ny fanekena vaovao na taty amin'ny testameta vaovao ary tian'Andriamanitra hazava amintsika fa na dia tia nizara aza ny olon'ny testameta taloha dia tsy ohatr'izay ny olon'ny testameta vaovao fa maninona mahasamihafa azy voalohany enao androany tia mizara ohatran'i Jesosy Samson tia mizara fa tsy ohatran'i Jesosy fa maninona no misanteny zany Jesosy ary mbola tsy teoko ahoana moa naovany hoe ohatrany nefa mbola tsy teo ary izy Solomona zany tia mizara arak'izay fahatsapana reny sy ny toetra nananany sy ny na izy azy sy ny personnaliteny fa isika tsy manahaka ny Samson ile rangaha le mpanjaka Solomona son am'izay tsy diso izy le izy tsy manahaka ny Solomona tsika fa manahaka ny Jesosy ao ve ka azagaga raha misy olona mametraka ny tena no mahomby mampiasa ny principe ny Solomona izy fa tsy mino an Jesosy dia azagaga Andriamanitra angeny nanome an'ilay principe fa tsy natao hampiarina fotsiny amin'izao izy fa rehefa tonga Jesosy natao hampiarina le izy sady miaraka amin'i Jesosy no ovaina hifanaraka amin'ny principe an Jesosy misy dikany be zavatra teneniko izay ianao zany tsy hoe mizara ohatry ny Solomona dia aveo asiana kely hoe amin'ny anaran'i Jesosy tsy zay ho azavakeo aveo fa aza miketrony fa ilaina le fiketrona anao mba afahana izy misokatra rehefa aveo satria misy principe novain'i Jesosy azosika ve zany le principe novainy mihitsy mila iainana mba hisy lanjany ny rany enary zany le principe mila maninona ny rany ozy Jesosy ity raha ity no raha fanekena vaovao zay latsaka ho famelana ny eloky ny maro ny mahatonga ny testameta vaovao déclenché dia nisy rahan'i Jesosy nalatsaka matoa zany ny olona anankiray tsy miditra amin'ny testameta vaovao manamaivana ny rahan'i Jesosy izy nefa io olona io miantso ny rahan'i Jesosy le rahan'i Jesosy nde tsy hoe atsoina fotsiny ene fa hajaina ahoana na fanamanaja azy fa maninona ny nalatsaka dia zao ny toany nalatsaka le izy anombohana zavatra vaovao inona le zavatra vaovao androany maraina le izy tsy hoe androany maraina le zavatra vaovao fa androany maraina le fotoana fanamana zava-manao hoe ahoana zany le principe niova hatrentsika mbola introduction nefa misy point anankitelo mbola resahana fa tafiditra veloha ianao zay ma tsy ilana introduction hoe introduit ianao tafiditra veloha ianao e olona roso telo ny eniko eny tompoko ny ambony zany enganie mba ho tafiditra ianao amin'ny anaran'i Jesosy aiza le miova ty le miova
ny fanomezanao rehefa tonga Jesosy, ny fanomezanao tsy midika hoe hiprovoke famatsiana. Fa tany amin'ny testamenta taloha miprovoke famatsiana ny fanomezana. Eny tokoa. Taloha zany tena kaikinao misy zavatra taloha hoe tokony efa ialanao hoe. Testamenta hoe toetra hoe namana ratsy taloha hoe fahazaran-dratsy taloha hoe mila ialany reny hoe. Ao raha miziriziry isika ao amin'le fanekena taloha, dia izy Paoly, mahomby ianao fa maty. Ny objectif an Jesosy tsy ianao ahomby fa ianao velona. Rehefa velona ianao dia tiany amin'izay ianao ahomby. Ao ve zany? Ao ve? Tsy hoe miprovoke famatsiana rehefa manome. Tsy izay intsony rehefa tonga Jesosy. Zay zany mahadiso an'ilay hoe androany anetsika an'Andriamanitra amin'ny fanomezantsika. Amin'ny hery ny fanomezana. Ny fanomezana tsisy hery. Baiboly miteny fa an'Andriamanitra rery ny hery. Avereny tsara daholo zany aloha zavatra. An'Andriamanitra ny hery. Andray, tao namerina ianao. Alleloia, voninahitra an Jesosy. An'Andriamanitra ny hery. Tsy misy hery zany ao amin'ny fanomezana. Fa misy hery ao amin'Andriamanitra. Tsisy hery ao amin'ny vavaka. Nefa ianao asiana mivavaka. Fa le Andriamanitra ivavahanao afaka mampahery anao. Ny kristiana ne resy ny fivavahana fa raha ny ora-pivavahana. Ozy misy olona ny kristiana tsy resy zany. Nondraso aloha. Misy karazam-pivavahana fa mahavita tompoko mamono tena satria manino manompo vola izy. Dia ao izy misakra hoe satria manino misaina vola izy. Dia zay mahatonga hoe tsy ao amin'ilay vavaka le izy fa iza le ivavahanao. Jesosy mazava ho azy. Nahazo maimaimpona nareo manomeza maimaimpona. Hitanao zay zavatra novain'i Jesosy. Tsy hoe manomenao mba ahazo. Tsy zay. Fa manomenao satria efa nahazo. Afo zany nandinika elabe an'io zavatra io dia nampiatra an'io fa afo zany. Tsy hoe anome zavatra ny pasteur Njiva satria manantena fa hoavo fotoana. Mba ho tsarony dia mba hanomeko izy. Ary ataoko amin'ny masom-boromailala manomena izy mba ho tsarony tsara hoe nanome tamin'iny. Ary raha sendra dinidininy dia ho ampatsivoko azy hoe tadidin'ny pasteur Rahalava iny nisy fotoana nafinaritra tamin'iny azareo ohatrany hoe te hiprovoke zany aza ny fanadina ry se fa nandeha ny ale dia anseny retour fa mba manomeza koa fa zary mba nanome. Tena kaikinao diso tante raka. Marina fa manome anao fa le façon hanomezanao tsy testamenta vaovao. Ny testamenta vaovao nahazo zavatra pasteur Njiva te hamea se zavatra fa manina pasteur satria nahazo zavatra. Dia ahoana zany raha tsy manome pasteur Njiva dans 15 jours dans un mois tsy problème satria tsy zay no mifanarahana. Tsy hoe manome an'se andro any dia mba rehefa ho avy ny fotoana dia mba sendray manome se kely hoe zay mamafy no mijintsy. Fambafazana sy fijinjana le izy fa ny mahasamihafa azy lasa mivadika fanomezana sy fandraisana. Ny mahatonga anao zany manome sy mizara satria renao ny fampianarana fa Jesosy no nanome anao. Ary tsapanao eo amin'ny fiainana hoe ty zavatra eo amin'ny fiainako ty Andriamanitra no nanome. Ary fantatra hoe fa manino Andriamanitra no nanome tsy ho anahy rery fa nataoko ho zaraina. Ny antom-pisin'le fanomezana eo aminao ho zaraina. Dia tapitra eo iny. Dia ahoana zany pasteur raha lany iny? Lany iny fa hitan'Andriamanitra hoe niasa araka ny tokony ho izy satria zay tonga teo aminao dia tsy anao rery fa no zarainao sady ho anao no an'ny hafa. Afaka mbola toy izy ve?
tsy hoe mandodimma mba azaoko zavatra tsy zay nomen'andriamanitra 90% averiko any amin'ny 10% zay de ahoana zany pastera le hoe mba tsy asiny valala fa ny valala ny ahoany miperturbe ny fahavokarany tia mivaliny ozy Jesosy raha miray amiko ianao de mahavokatra ina zany nidirany dimy ndana aloha miditra en communion fa raha vao en communion ianao de mahavokatra dikany eo en communion hitambarana ny zavatra rehetra nenao zany an'Andriamanitra ary nen'Andriamanitra zany anao eo amin'izay mahatonga anao mamerina ampahatokiana ny ampafolony zay an'Andriamanitra tsy anantenanao satria efa nandraisanao ianao zany tsy hoe nahavita zavatra vao karamaina fa ianao karamaina aloha de mahavita zavatra ohatra amin'izany mbola teoria hafa indray zany ozy Jesosy nahazo nareo ny deparanao zany depara nahazo de inona ny andrasan'i Jesosy zay le teboka voalohany Jesosy miandry ahy ity ny hafa de ianao mety misaina fa maninona ary Jesosy miandry ahy ity ny hafa satria Jesosy tsy teoria amin'le tiako ianao tompo ozy izy Jona ny amantarana hoe tia an'Andriamanitra tsy tamaso tsy takamaso de maninona maneho fitiavana ianao amin'ny raha lahy na raha vavy na anabavy fitiavana madio tia an'le olona hitamaso ianao de zay ianao amantarana ona fa tia an'Andriamanitra tsy hitamaso ianao be dehibe zany olona miteny hoe za voninahitra Andriamanitra za zany de tia an'Andriamanitra aza manatinatina ny varavarankely no fiarako ianao mandoto le mpangataka zany mba tonga de zany ve ianao tia an'Andriamanitra tena tia be ny tompo zany ianao anatin'izay réactionnao zay de rehefa mijery zany le mpangataka de ohatr'izao zany Jesosy manilika olona mahantra sy malotra zay zany ny mazo omenao de ianao mitena tsy zany Jesosy aka zany ny asoanao aka tsy zany izy pastera eny tsy zany izy miara-malina nefa tsy zany ny izy fa ny asehoanao zany ianao ny aseho atsika nga pastera manao an'izany koa mila miara-miala daholo tsika amin'le isy mety satria zany ianao nahazo zavatra de tokony mahatsapa-tena hoe atao inony ty zavatra nomeny ity natao hozaraina point tsy natao azahoana fa natao hozaraina ianao rehefa nahazoko mazava ve zany fa raha tany amin'ny testamenta taloha nasaina manomenao mba hiprovoke ny fahazahoanao le manaraka tena marina zany tamin'ny testamenta taloha fa rehefa tonga Jesosy na vaoziny Jesosy zavatra rehetra vao manomboka ianao de para cadeau zay ny grâce vao manomboka to de cadeau de iny cadeau iny tokony tonga de renao mihitsy hoe atao iny ty cadeau ty anaovana cadeau koa mahita zavatra miova manomboka androany misy olona kahihatra eto fa manomboka misokatra le antom-pisina hoe ay izy io ke natao hanokatra ny tanany raha izay faharoa manomboka hisokatra ny ao anatiny hoe izary izy ohatran'le fomba fanaovan'i Jesosy azy fa tsy ohatran'le fomba fanaovany zao tontolo zao azy tsika zany rehefa mizara tsy ohatran'le fanaon'ny olona fotro ny fanaony Jesosy tandremo zay mamerina an'izay an'Andriamanitra ianao zany rehefa mandodimina tsy miasa araka ny tokony ho izy zany le zavatra nomenanao raha tsy matateraka an'le antom-pisina ianao hoe nizaran'le izy araka ny tokony ho izy de ahoana zany za ve zany tokony hanome pasteur ave délicat le resaka ty tena zao pasteur de rehefa miresaka an'izy de ohatrany hoe inona nytiany tenena zay le tiako tena hatramin'ny voalohany hoe mivavaha tsara ianao fa tsy aza tonga de raisinao ohatry lisa mba raisy le lesona tsara fa za mpanome ny pasteur koa matombo teny an'izay fa izy ny pasteur an'io tsy haiko nandana saintsaino any izy andray araka ianao koa tsy azoko de ndray ianao mitraka fanontaniana tsy azoko andre inona ny mahatonga manome an'le pasteurako misy zavatra tsapako hoe tompo raha tsy nampiasa azy ianao misy zavatra tsy azoko misy zavatra tsy hitako misy zavatra tsy fantatro zay fotsiny satiko izy zay fotsiny eny ka izy nefa vitany fikambanana zany ny fikambanana zany no tia amin'ny pasteur fa tsy ianao vita
vita. Tsy miteny eto hoe tsy mila le pasteur, tsy zay. Le pasteur dia olona oatra anao koa. Ianao koa no misy zavatra ilainaoko. Dia ianao raha namantarako anao io. Misy zavatra rehefa ilainao. Ianao io. Tsy laitra mihitsy. Le fifandraisana mpitiavana ny tian'Andriamanitra ho maro anatin'le ministera. Tsy vesatra zany, tsy ziogo zany, tsy contrainte. Zay tsy mampety an'le hoe le atany ahony terena, tsy terena. Fa tsy mety raha vao terena. Azonareo amin'izay le izy. Fa tokony ho teraka avy anatinao fotsiny hoe wow. Matsiaro aho zany. Zay fotsiny. Dia diserneo tsara le izy. Zay le hitandremana be an'izy. Diserneo tsara le antony mahatonga anao mijoro eo amin'le antom-pisiana izay endrasan'Andriamanitra anao. Manaova zavatra spontané reneo avy anatin'ny fonao. Zay gambane. Manaova zavatra spontané fa aza manao misy zavatra planifié fa misy koa zavatra spontané. Renao fotsiny allô pasteur. Ohatra moa rehefa mandeha crédit fotsiny zay fotsiny. Tsy etsona anahy. Fa fantatra hoe mila miantso anao izy. Dia oza misy tezary mbola tsy natsoa misy ka numéro anao mbola tsy hanekoriko. Meo azy. Na mba hoe omeko teknika ianao amantara numéro anazy. Tsy izy. Mba enregistré ty numéro akty pasteur. Ianao sady tsy miantso. Tsy mandefa crédit. Midongo atsoina. Tsy manaiky raha tsy atsoina indray mandeha isan'andro. Marina fa asa fanompony bodongo ny ato fa bodongo miova. Alléluia. Fantatro tsara izy midongo zao fa tsy mila ampianarinao. Fantatro zany. Tsy tantara zavatra betsaka fa fantatro zany. Fa mila miovitsika. Tsotr'izay le izy. Tsotr'izay. Rehefa manina dia miantso. Tsy hoe mibiby dia izy zany fitiavana le resahako eto fa tsy resaka hoe ianareo ka ranga dia tsy maintsy miantso koa ve zany tsy resaka hoe tsy maintsy miantso. Araka ny tenin'ny pasteur hoe raha mivavaka ianao tsy miantso an'Andriamanitra dia tsy fantany. Tahiny aloha fitaitsika ty vetivety. Faly aho nomen'Andriamanitra pasteur zay fotsiny. Dia mahatsiaro dia manome dia zay fotsiny. Le zay fotsiny mihitsy le zaraiko aminao hoe ianary le hoe zay fotsiny. Fa tsy hoe voninahitra Andriamanitra pasteur fa le tamin'ny herinandro io. Inona zany tianao tenenina? Le tamin'ny herinandro io zany moa mba zany nanome dia amin'ny herinandro ity moa zany mba atao ahoana fa mba hifanaovana alisa mba ianao manome. Azaferana ny tanan'Andriamanitra fa ka manga ny fiainanao. Miaina par avec sincérité de cœur fotsiny. Si simplicité, ampatsorana sy ohatry ny zazabe ny fotsiny miaina ohatra zany. Mety ho gagana rehefa za misy taona anatin'ny lohako tsy fantatra mihitsy hoe firy taona. Fa ohatry ny mahita ny tenako zaza foana ambara-pijereko fitaratra. Hoe aikay efa mandroso ny taona. Fa raha ny ato anatin'ny saina sy ny loha ohatry ny mbola zaza fo. Fa mety tsy azonao zavatra teniko izay fa mino fa ho azonao miandalana eny ihany. Filipiana 2:3 anaran'i Jesosy tsy manao ninninina fifampiandaninana mandrany tena foana fa mifanetretena aoka samy anao nama no mihoatra noho ny tenany miaingany amin'ny sy ny hafa. Zay zany mivaly zany le fanontaniana. Maninona tsy manana zany? Le fanetretena napetraka Jesosy ao anatinao mbola tsy hitanao. Tsy mifankahita ianao sy le toetra n'Andriamanitra fa efa ao le izy. Alleluia! Teneno akaikinao efa ao le fanetretena hoe satria nandray an' Jesosy ianao. Ny fanetretena an' Jesosy avereny zay. Ao anatinao. Dia mila voakanao. Amen na? Filipiana 2:4 eo ambany kely eo ihany. Aza samy mihevitra ny azy ihany. Ianao zany mahazo mihevitra ny anao. Fa tsy zay ihany, misy hoe ihany, tsy mijanona eo fa samy ny anamany koa. Ny nofony Josefa nanofy ary rahalahy ambiny, rahalahy isany. Nanofy hoe nanangona amboaritsika. Dia ny tao an-tsain'i Josefa manangona mba ho zaraina. Tao an-tsain'le rahalahiny ilaza ny miseho mpanapaka sy ho sefonay. Diso interprétation na vision.
satria ratsy saina be. Ka manimba ny zavatra jerenao ny toetranao. Indray zavatra tsara ilay izy fa ianao no miinterpréter an'ilay izy ho zavatra ratsy. Atao ahoana fa tsy maintsy any amin'ilay mieritreritra zavatra tsara no mamaly Andriamanitra. Hoy Andriamanitra hoe tsy tiako ilay eritreritra ratsy ny zareo fa tiako ilay eritreritra tsara anao. Dia zareo hoe vao nisokatra ny opportunité angontsika ny vary. Taizaka inyhevitra iny. Ianao zao mety mieritreritra hoe tena nibitsihan'ny fanan'Andriamanitra teo amin'ny fotoana nijoroany rehefa avy nivavaka sy nifady hanina teny tendrombohitra tsy nihinana saosisy nandritra ny 3 andro izy vao nahazo an'izay tolotsay. Efa tany anatin'ny rêve sy tany anatin'ny caractère an'ilay izy. Navoaka fotsiny. Efa hatramin'ny mbola kely i Josefa misaina hoe ho avy ny fotoana hizarytsika. Tenenino akaikinao, za nahitanao tamin'ny mbola kely io hoe mpizara goûté ianao io hoe. To dia tsofo-rano le passé. Tsy azo atao moa hoe mitsotra amin'ny passé efa vita ilay izy fa tiako hatongavana hoe ataovy ao anatinao zany. Efa ao anatinao azafady. Efa ao anatinao fa avoay le fitiavana misaina ny hafa sy mihevitra ny hafa. Ozy Josefa ho avy ny fotoana hizarytsika. Tena tsy takatry ny rahalahy zany. Ataontsy ny rahalahy dia ho avy ny fotoana lasa ny sefo dia izay zany boto. Tsisy teny zany le nofy ekoaka. Dika miekoaka tsy voatery hoe boto. Dikany hoe miekoaka etoana. Tena any amin'ilay définition misy zavatra diso. Rehefa tonga le fotoana ny promotion, nga ny teny hoe boto nga Josefa. Hoe samy miekoaka daholo boto isany. Raha zay ny toetrany aloha dia tsy niakatra teo amin'ny promotion izy fa raha avy tany amin'ny lavaka Potifara nidina tany amin'ny lavaka ny fontsy dia mbola nisy lavaka lalina koa nasiana satria ratsy toetra. Fa le fahatsara toetra tsy mahatavela anaty lavaka. Anaty lavaka ve ianao? Tsy ho tafajanonao ianao. Amen. Raha tsara toetra. Alléluia. Azonareo ve? Complet tsara zany a. Anaty lavaka ve ianao? Amoakanao ny tompo hoe amin'ny anarany Jesosy. Amen. Raha tsara toetra ianao. Amin'izay nge fantatrao tsara zany ohatrany ahoana Andriamanitra rehefa miasa. Manjary lasotrany hoe olona ratsy toetra be dia avoakan'ny Andriamanitra avy anaty lavaka. Nefa Andriamanitra mamela anaty lavaka mba hiovan'ilay toetra. Tsy ianao no tokony hijanona anaty lavaka fa le toetra. Tsy maheno tehaka ho an'Andriamanitra. Le toetra ny tokony ho ajanonao fa ianao mivoaka avy eo dia mivoaka avy eo tsy le toetra intsony. Ny tany am-pony Josefy izara. Tany am-pony iray tsy fialonana. Dia tsy nahita le zavatra ngeza be. Dony antsika isaina le faralao aminareo mitsanga zao tenenina. Ho avy ny fotoana lasa présidentny Madagasikara. Tsy tokony ho faly ve ianao mba farafakely miasa amin'ny présidence zany ianao zokiny. Na mba mety eo mba dirikabina ministère ray na mba hoe conseiller technique na tsy haiko conseiller. Ianao ve dia adino ianao nefa anakamse. Fa inona le faratsitsaina? Gratielant président dia za zany inona? Tsy any aminao aloha le rêve dia milamina e. Resaka toetrany le resahantsika. Nefa rehefa tonga président le olona. Tia misy sariny tamin'izay mbola kely tamin'ny nanao soirée pyjama. Tena piralany zay. Fierery. Ko manina raha mba zao dia fier deny androany dia efa fierany amin'ny Josefa. Mila milamina tsika. Mboarina toetra. Ny action Pétera, fa manina tany Pétera Jesosy no niditra sambo. Satria efa hitan'Andriamanitra meloa fa Pétera io tia mizara. Voafeno trondro ny arato. Mbola zay koa mbola deuxième feuille hafa fa to dia omeko anao vetivety. Cadeau anao, bonus anao tonga andro amin'ny maraina. Mahazo bonus mantsy zay tonga. Jesosy tsy nameny sambo. Za ihany nitory teny hoe Andriamanitra dia Andriamanitra nameny sambo. Fa rectifie-tsika ilay izy. Tsy sambo no feno fa arato. Dia misy oe tsy problème amiko zany rehefa tonga ny an-trano fotsiny ilay izy.
tena misy nuance be mihitsy ny hoe le arato madio avy ny sasana nasaina natsipy a ino no ny fenoany Jesosy ary raha tianao feny le sambo a anjaranao mameno sambonao ko efa azonao le izy le sambo ane feno ihany efa le any am'le détail an'le fomba fiasan'Andriamanitra resako anao hoe tsy le sambo ny tonga de fenoany direct fa le arato teny tanana le arato madio le nidiovina voamaraina amin'ny fanantenana hoe tsy nahazo tamin'ny alina fa journée vaovao rangandro amin'ny maraina mety rangaha io androany hitanao hoe zay le karazana courage marina aloha fa rehefa niteny Jesosy mandrosoana ny amin'ny lalina de nanondra aloha Petera efa alina zay tao zany hoe ny sasana tamin'ny fanantenana sy tsy fanantenana zany le arato misasa ianao isan'andro ina ny fandraisana zany amin'le sekoly Fitahiana raha isy fotsiny ny action Petera voafenony sambo to de niantso namana izy tsoana rery ty zalahy zay ny tao ambadiky le saininy jereo ny angezana io gaga ny olona faona tsy anao rery zany ny file ampiasaiko ny hoe file mavita antsika rehetra fa ny rehetra ny fileny a capacité en sambony fa ny Petera double pointure gaga ianao zany raha samy miditra fast food de rehefa hoe samy mikomandy de ny Petera pizza 2 boîtes de gaga ianao ty tena tendakan-dozala hitanao le préjugement nefa ny ao an-tsain'ny Petera misaina izy hoe izy daholo moa ny apôstôly tsy eto zany de hoe tsika anaty boîte de atsotsika zareo de zaraitsika fa raha vao diso eo na poivron rary tsy ho azonao na poivron le misendra le niala kely tamin'le pizza anaty le na boîte ary mety tsy omena satria manino le saina sy le toetra tsy haiko hoe lany fotoana fetsika aloha mianatra eto sa mba misy zavatra mba voaraitsika mba hampaherezo ahy mba misy zavatra voaraitsika mba misy hoe rehefa isantsika zany de falifaly dolo zany miova toetra dolo zany le amena ko le amen iteo tsy iteo ka tsy maintsy mandray safitsika andro mandray an'izany hoe way zany ve zany ny envergure an'le izy hitanao am'izay le préjugement tandremo ary ty Petera ty vao vita fifadikany pizza ray boîte de tsy ampy an'le rio ary hitako tany amin'ny croisade nisy pizza tsity le ry zany na hitanao le reto a na ny lafo ny fitsarana mba misy an'le hoe présomption ho an'izay efa niatrika fitsarana sy mahafantatra an'izany fa tsy maintsy matrika izao misy tsy samy teny be efa sao de fantatry ny olona ny dossier ny tompo malala ny dossier anao sy efa namafa ny dossier anao misy ny présomption d'innocence zany hoe ambara-pivoan'ny proof de tsy mahazo miteny ianao hoe melika izy dikan'izay tandremo zany tsy fantatra avy eo aika Petera tsy mahinana akory le 2 boîtes fa le 2 boîtes sady netiny a lasa izy amin'io tsy nihinana ianao mio zany ty sady tonga de le 4 fromage le fruits de mer nalay nefa ianao efa nomena 3 jambon tena kekinao misy toetra mila miova ao anatin'izany hoe mety hoe sakafo ny resahana hoe fa fiainana andavanandro zany hoe problema be ao amin'ny mpino kristianina tsy manana fiainam-pizarana mivavaka be maraina ka hatramin'ny arivo fa tsy mpizara mihitsy rehefa misy pasteur tonga am'zareo de inona ny afaka omeny pasteur tsy mpizara tsy midika indray zany rehefa tonga le pasteur de hoe mitaky izy tsy mitaky izy fa le fiainam-pizarana mihitsy misy zavatra mandeha ho azy ny business ane tsy hoe inona no azonao any amin'ny olona raha zay aloha nitondranao azy de business zany bozy fa hoe inona ny azoko omena nyty olona tonga eto amiko ty zany ny tena fondation ny business raha tsy azoko omena de tsoroko amiko hoe tsy anananay io fa de sady mpanindrony ianao no mpanao an'ity no mpanao photocopie no mpanao reliure no maka sary de mamoaka sary mietsena koa zay mécanicien koa ohatrany tsy mampana zany aloha tsorona fotsiny tsy ataonay io fa afaka tadiavina ny olona mahay an'io afaka manera na ianko hoe misera mba honnête zany
Ty fiara ty zany tena fiaranay mihitsy tsy anao akory le izy ianao mpanera manara-tsorona hoe zao ty fiara ty tsy anà fa zany nahitan'io ary tsy nahitan'io ndreo tsy zany nahitan'io dikan'izay raha hividan'io zany reo dia za tsy maintsy maka ny volako anatin'io mazava an'le zany dia miteny ohatrina ny volanao dia teneny ty volako tiako sa tsy mety zany sao dia tsy mahay mivarotra aloha ny ampatere koa moramirainy daholo le zavatra rehetra ka sao dia zay ny ampahomby azy ny anamorana azy leloya problème mamoan'mpino kristianina tsy manana fiainam-pizarana mametraka fa ny kristianina dia tsy mandà fanomezana tanareo le fotom-pisaina ny kristianina tsy hoe tsy mandà fanomezana fa ny kristianina mpanome jesosy ny ampianatra fa voata ianao rehefa mahazo fa voata kokoa ianao rehefa manome avy amin'izay azonao ny kristianina zany dia tokony ho mpanome mampatahotra matahotra mihitsy mifahantrana mahita ny tananao hoe vao isokatra vao misokatra vao marina izara inona izany ray ny tanany dia mitomany reny eo izy satria hiainanao le natiora an'Andriamanitra ao anatinao le izy tsy hoe hanenjika fiainam-pizarantsika fa ny fahatsapahanao mihitsy ny hoe Jesosy nanome anao fantatrareo ve ny révélation voarain'i Petera talohan'ny elany teo manaraka an' Jesosy tonga ny trondro be deaibe gift fa nitodika tany amin'i Jesosy izy giver averiko jery izy le trondro be deaibe io le nofinofatra mbola kely tamin'izany Petera ny lalao teny amoron-drano lalao an'le sambo kely efa misy anina satria zay nefa natanotra mbola kely dia raha vikazo natao tanatin'le sambo dia nanofinofa ho avy lesy fotoana fenitronjo ny sambontsika dia milalao izy dia Andriamanitra efa mijery amen inona aloha ny lalalaovanao tambola kely fotrany lasa mampatahotra sao dia milalalo sao dia milalalo maka bibilava anaty lavaka dia mandraka aminao dia lasa zay koa nataonao milalalo fakapana mba milalaova zavatra tsara tonga ny fotoana am'izay nona tamin'i Jesosy tonga dia nomeny Jesosy le ravikazo be deaibe fa azadramo be deaibe tonga dia réel le izy tonga toy izy Petera wow za mifanomezana fa tia mpanome mazava be zany équation zany raha ion'ny eo mifanomezana ianao voafetra fa raha iaraka amin'ny mpanome ianao tsy hananjava mahory mila mana fiainam-pizarantsika marina zay fa ny référence ao anatinao tokony ho faly ianao nahita sy mahita n'Andriamanitra mpanome anao hatrany ny fiaingan'le plaisir sy le fifalianao mba tonga anao votsitra hoe ndry nomeny ndray andro any mba hafahako mizara araka le ilany an'le izy hitanao amin'izay ny zavatra ianarantsika eto misy ifandraisany amin'i Jesosy daholo fa tsy hoe mampianatra andro hanome fotsiny hoe raha manome nareo dia ataovy anaty bocal karazany 10 ny anankiray iny méthode hitanao any fa nyle référence ny resahako hoe ataovy ohatra ny nanaovan'i Jesosy azy mazava ve le point anankiroa aloha zany dia any amin'ny fanatsika no fampisaran'le izy inona ny anarana omeny Jesosy azy ao amin'ny fanoharana Matthieu 13 hozy izy nivoaka ny mpamafy mba amafy ny verifieko tsara tsy nanonona ny tenany mihitsy izy hoe za mipijinja ianao zany tsy pijinjy zany ianao te ahoana zany mpamafy ianao ianao zany tsy le karazan'olona le hoe ahoana anahoana ihany ary ty retoriny le efa natao hatramin'izay tatao amin'ity asa fanimpony ity tsy any le izy satria ianao tsy zay fa ianao mpamafy fotsiny zay tany hitanao dia mivavaka tsara kosa aloha semeur mpamafy verifieko tsara tsy récolteur zany mijereko daholo ny savavavaiko daholo ny teny gasy ny teny farantsay ny teny inglisy fa tsy mbola nyteny mihitsy Andriamanitra hoe je suis le récolteur je suis le semeur zany hoe amin'Andriamanitra zany tsy edikevitra ny fijinjana tsy editsaina tsy natao ampiasa saina
tsy natao eritreretina akory fa ny tokony eritreretinao nomena ianao mba hizara, nomena voa ianao mba hamafy. Teo aizy iny tsy anjaranao, efa niala teny an-tananao iny, zay ny zava-dehibe satria nandehanao teo amin'izay nitondra n'Andriamanitra anao. Amen. Action mamafy aho, réaction mijinja. Teneneo testamenta taloha zany hoe. Ty le testamenta vaovao, action nomeny Jesosy ianao, réaction ianao no mizara. Ao ve? Testamenta taloha manao action ianao dia mireagira le izy, manome ianao dia maninona verina le izy. Fa rehefa tonga Jesosy, nalainy Jesosy ny toeranao manome, tonga dia izy manome, dia ianao zany efa nahazo. Asika ve? Dia ny réaction anao indray mizara an'iny dia tapitra eo. Jesosy manome, ianao mizara. Aiza hoe zany fanotronona ny miasa anatin'izany, ianao mankafy an'Andriamanitra nanome anao, ianao le manokana fotoana hoe tompo reto ane ka dia ianao ane nanome any reto e. Nareo tsy efa naheno témoignage eo olona niasa dia tsy nahazo karama, dia eto nambavaka eto. Ka tsy hoe rehefa miasa ianao dia normal be raha mikarama. Misy tanan'Andriamanitra mamotsitra an'io ao. Tsy hoe rehefa manome tambarotra dia mandeha ho azy io, misy tanan'Andriamanitra mampandeha an'io. Le izy koa tsy hoe miditra be mivola be dia ve lanin'ny aretina, misy tanan'Andriamanitra koa miazona amin'ny fahasalamanao mba ahafahanao misitraka an'izay mety tombom-barotra mba vitanao tamin'le business nataonao. Le fifalianao makafy mihitsy hoe ndry Andriamanitra nijoro ianao ho mpanome teo amin'ny fiainako. Zay le hoe mifantoka any amin'ny mpanome fa tsy mifantoka any amin'le fanomezana. Amen. Faly Andriamanitra nanome anao. Zay fifaliana izay tiana ao anatinao, tokony ho faliko ianao mizara an'izay nomeny. Alleluia. Hitanao ny tompo anatin'izay teny izay. Mangatana amin'Andriamanitra mba hizavatra hiova anatin'ny fotom-pisainana. Natao hizara ny kristianina, marina izay. Fa le prinsipa ny fizarana tsy ohatran'ilay taloha hoe anome afa misy zavatra ilaiko alohan'ny farany herinandro, provoquer-ko ny lanitra. Tsy izay, tena kaikinao tsy vitanao provoquer lanitra zany hoe avy amina zavatra ataonao hoe toetra hoe manetsika an'Andriamanitra. Mazava? Aiza le toetra? Manetry teny ianao mihevitra sy misaina ny hafa. Dia le prinsipa tsy hoe manome dia miandro retour, tsy izay. Fa le prinsipa nomena dia natao hizara. Ny antom-pisiny le zavatra omenao zany tsy akisantoka ianao any amin'ilay fanomezana nomeny, fa tokony ho faly ianao mankafy ny fifandraisanao aminy sy ny fiombonanao aminy, anokanao fotoana izay le vavaka mba hisaoranao azy sy akanofy hifampiresanao aminy, hifampatsiahivanareo mianaka hoe tamin'iny ny sauvenao atena. Zay ne le vavaka. Dia ianao le mankafy an'iny le fijoroan'Andriamanitra ho mpanome teo amin'ny fiainanao sy eo amin'ny fiainanao androany, ary mbola hijoro zany an'izy rehefa fantatrao ny toetra tokony avoaka sy ny réaction mila aseho. Tena kaikinao matozana ianao manome hoe dia satria nahazo ianao hoe averiny farany zay fa misy dikany be zay dia ampidiritsika tsara zay. Matoa ianao zany manome hoe satria nahazo ianao hoe, fa tsy hoe satria te hahazo ianao hoe. Avafantaranao dia asio fisaorana, asio fankasitrahana. Mangatana amin'Andriamanitra mba ho assimile zany fahamarinana zany. Mangatana amin'Andriamanitra hoe amin'ny fotoana hijoroanao anome sy hizara amin'izay asain'Andriamanitra ataonao, dia le prinsipa velona ao anaty satria zanak' Jesosy ianao. Zany hoe tsy hoe manao mba hahazo valiny, fa manao ianao satria fantatrao fa efa nomena, dia avy amin'ilay nanomezana nonona fahatsapana fa tokony hizara. Zay le fivadian'le fotom-pisainana izay mihitsy le mahatonga le hoe avaozy ny sainao fa tsy mitovy mihitsy ohatran'le prinsipa taloha. Olona taloha le resantsika teo, fa olona vaovao le resantsika zao. Ao fantanao dia eto ambavaka izany. Ray minaran'i Jesosy Kristy tompo entinay ny eto ambavaka, ny sainay, ny fonay, ny fisainana, ny fijery, ny fahafahanay fahafananao ny nanome aloha dia ny antom-pisiny le zavatra ome manoloana an'izany fahamarinana zany. Ahafahanay mankafy tompo, miombona sy mifandray amin'ny mampanome anao tahaka izay tsapany Petera.
mihoatra noho ny fahatsapana fa mahafinaritra le fahabetsahany vokatra sy ny fanomezana fa mahita ny atsara ny fahatsaram-panahy le mpanome amin'ny anara-maherin' Jesosy Kristy tompo amen. Minaran' Jesosy amen. Mahazo toerana 2 minitra dia anao tsodrano anao fanatitra intsika tahiny tompo daholo fotoanantsika manaraka azadino amin'ny zoma sabotsy etsy mitrampokon'olona ataovy isan'ny présent ianao amboary ny fotoana mahazo to ataovy renao ny etaeta ho an'Andriamanitra ny afo ho an'ny tompo tsy mora ny tonga eto foana marina zany fa mahafinaritra nefa ny tonga eto foana marina koa zany tandremo ny fiemorana tandremo ny mifangatsiahana tandremo miady amin'ny tompo tandremo miady amin'ny tompo amin'ny valimbavaka mbola tsy tonga zany nangataka le tsy mandrakandra mbola tsy nomeny any amin'ny desambra ohatra zany resaka saison resantsika zany nangataka tamin'ny tompo mba hazo fiara avy any Corée du Sud dans 3 mois zay ny ino ty ny sambo raha tsy diso ny sambo sy ny transit sy ny zavatra rehetra manana faharetana za pastera tena nangana tonga de building tonga de tena misy dimy misy le building 10 étages un étage mafimafy 10 étages mora manana faharetana za pastera te hitrotro manambady aloha eny misy foana moa ny fahasoavan'Andriamanitra fa lojika resaka anao hoe mila manam-paharetana ianao amen. Raha sy tsodrano zay tononona aminaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta tononona ny fisokafan'ny ao anatinao avy amin'ny fahamarinana renao fa mpanome ohatran'i Jesosy ianao renao fa rehefa zay voarainao avy amin'Andriamanitra dia natao ho zaraina amin'izay hitarihany fanamasina anao tononona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo ny fisokafan'ny ao anatinao iaina izany amin'ny fietretana madio mandehana tsofina rano tokantranonao ny fiainanao ny asanao ny fahasalamanao ho arovana tsy anatsiny ny fananao ny ainao sy ny vatanao ny mombanao manontolo ny fiainam-piankonanao ny vady aman-janakao zay rehetra mahakasika anao mpiara-miasa aminao mpiara-mianatra aminao amin'ny anaran'i Jesosy tononona ny fiasan'ny fahasoavan'Andriamanitra mandehana mahavokara mandehana mahomby aza mandehana manehoany toetra an'Andriamanitra miombona amin'Andriamanitra aza miala amin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta amen. Fa fahasoavan'Andriamanitra no matoy izao ary ny fahasoavan'Andriamanitra no matoy izao anareo amen. Tainy Jesosy daholo tompoko sotra betsaka ny aino